Ao anatin'ity fivoriana miezinezina izay ampetra amin'ny Madagasikara ity dia maro dia maro ny firenena izay manana solotena miatrika izany fivoriana izany. Anamafy ny fiaramiasana amin'ny Madagasikara ohatra ny firenena vietnamianina. Ho tonga eto Madagasikara mandritra ny fihaonana tampon'ny frankofonia eto Antananarivo, ny filohan'ny repoblika sosialista ny Vietnam manjoma ho avy izao ary hiaraka amina delegasiona mafonja ahitana mpandraharahara toe-karena hatrany amin'ny 30 andro raha ny fanazavana nentin'Andriamatoa Nguyen Van Tonga, ambassadeur ny Vietnam, dia anamafy ny fiaramiasana amin'ny Madagasikara ny firenena. Antony hanatanterahana ihany koa ny fihaonan'ny mpandraharaha eo amin'ny firenena roa tonta izany, indrindra ny sehatra ara-toe-karena. Manana fifandraisana ara-diplomatika amin'ny Madagasikara ihany koa ity firenena ity raha tsy ilaza afa-tsy ny nanomboana tany amin'ny taona faharoa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo tany ny fifandraisana ara-diplomatika teo amin'ny firenena roa tonta. Voalohany eo amin'ny tantaran'i Vietnam noho izany no hitsidika an'i Madagasikara ny filoham-pirenena ary voalohany ihany koa no handray anjara ao anatin'ny fihaonam-beny frankofonia. Misy noho izany ireo lanonana samihafa izay atrehan'ny filohan'i Vietnam amin'n'ity diany aty Madagasikara ity satria dia hitsidika ny toerana ataon'ny Ho Chi Minh etsy ampiafilohan'ny tenany izay mandrindra ihany koa ny diany. Isy ny fihaonany ao anatin'ny fandalovana eto amintsika amin'ny filoham-pirenena malagasy Andriamatoa Era Jaunarimampianina amin'ny zoma ho avy io.